Ny malagasy tafita dia ny malagasy mahay maminany. Ny malagasy tsy tafita dia izay miandry izay gadonana. Ny atao hoe mahay maminany dia ohatra izay milaza hoe rehefa dorako ny tanety dia tsy hisy raisina raha pitso. Ny miandry izay gadonana efa tsy hisy raisina izy vao tonga saina hoe takizay aho tsy nandory tanety. Dia ohatra izay koa ny manao anao foana dia bevokavoka foana. Izay ilay malagasy miandry izay gadonana. Fa ny malagasy tafita mahay hoe raha manao anao foana dia ho bevoka rahapitso. Ny malagasy mpandray ty hafatra ity, malagasy mahay maminany ianao sa malagasy miandry izay gadonana? Atsipy ny tandy any an-tandroko ny oby, atsipy ny tena any am-pony mahalala.